Raha nitondra fanehoan-kevitra manoloana ny fitakiana ny ankolafy ravalomanana ny amin'ny anovana ny misy ny fitsinjaram-pahefana kosa moa ny Premier Ministra Omer Berizik dia nanambara fa ny filohan'ny tetezamita ihany no mandray fanapaha-kevitra amin'ny fanovana ny mpikambana eo anivon'ny governemanta fa tsy ny Premier Ministra. Ny haiky ny Premier Ministra fa sarotra ny manatanteraka ny tondrozohitra saingy hoezahina ho izy ny anatanterahana azy manontolo mba hahafahana mivoaka tanteraka amin'izao krizy izao amin'ny alalan'ny fanatanterahana fifidianana madio sy mangarary. Ravaka Andriamanana lasa Stefana Razafy Majimby hatrany. Tsy tompoteny farany amin'ny fanovanam-pikambana eo anivon'ny governemanta ny Premier Ministra fa ny filohan'ny tetezamita no mandray fanapaha-kevitra farany amin'izany, hono nambaran'ny Premier Ministra Omer Berizik androany. Ho azy, tokony tsisy intsony ny fanoloana mpikambana eo anivon'ny governemanta amin'izao 5 volana tsy hahatongavan'ny fotoana hanatanterahana ny fifidianana eto amin'ny firenena izao. Ny antso amin'ny sinyn'ny pacte de paix amin'izao 4 fety Noël sy ny fetin'ny farantaon'izao ihany koa ny Premier Ministra raha naneho hevitra mahaloala ny fisian'ny mandat d'amene nalefa ny fitsarana ho an'Andriamatoa Alairamason. Ho azy, ny OPF ny fandefasana miaramila iambina tamin'ny faritra manodidina ny trano afonena ny tipikambana eo anivon'ny CSTP. Move ny mambra ao amin'ny CST na ny CT tsy tokony andeha hanao déposition araky ny lan'ny fitsarana azy sa voatery izy ohatrany olona rehetra zany tsy maintsy manatanteraka an'izay. Tokony jerena tsara zany zavatra raha ohatra ka tsy maintsy ataony ihany ny mametraka an'la déposition dia tokony nanatanteraka izany any Andriamatoa Ramason'na alena kanefa na izany na tsy izany a ny fametrahana miaramila be dia be mitambasy manodidina ny trano kosa everiko fa mihoatra ny tokony ho izy zany ataontsika hoe exagéré ihany zay zavatra zay zany a. Nisy tamin'ireo voafaritra tao amin'ny tondrozohitra raha nambaran'ny Premier Ministra no tanteraka araka ny tokony ho izy toy ny fametrahan'ireo andrim-panjakana samihafa akoatra ny FFM izay mbola tsy tafapetraka hatreto ireo mpikambana eo anivony. Ny haiky ny Premier Ministra fa misy andininy amin'ireo voafaritra ny tondrozohitra no manano sarotra ny fampiarana azy ary sarotra ihany koa ny nambarany ny fanatanterahany ilay fiaraha-mitantana. Ireo no isany namitiana ny Premier Ministra ny zava-bita ny governemanta izay tarehany tao anatin'ny herintaona. Namafisin'ny Premier Ministra moa fa ezahana ny anatanterahana ny tondrozohitra manontolo satria io no solo ny lalam-panorenana eto amin'ny firenena mandritra izao vanim-potoanany tetezamita izao. Ny fanatanterahana ny tondrozohitra manontolo ho izy dia hitondra Madagasikara amin'ny fanatanterahana fifidianana madio sy mangarahara ary ekeniny rehetra. Tsy ho tanteraka anefa izany raha tsy misy ny finiavana ara-politika raha ny fanazavan'ny ity Premier Ministra ity hatrany.